Salama daholo androany isika dia ndao raha hiresaka ny mahakasika an'ireo kandida izay Solombavambahoaka tena manana ny lanjany ao amin'ny faritra izay niorotsahany amin'izao ankatoky ny fampelezan-kevitra izao. Ka hanano sarotra no handresena azy ireo raha toa ka mitohy izao fitiavan'ny vahoaka azy ireo izao, izay hita miharihary amin'izao ankehitriny izao fa tena maro ny vahoaka mpanaraka azy ireo. Tsy iza moa izy ireo fa any Ambatofinandrahana zao ohatra dia iramatoa Razanamahasoa Kristina izay tena mbola ao anatin'ny heriny tanteraka. Any Toliara indray dia i Tinoka Roberto sy tena rena solonyaiko izay samy mafy ny andaniny sy ny ankilany. Any Analava indray dia ramatoa Soafilira Prinsia sy Josera Irene izay tena hiady tokoa ny endry dalao. Ary ao boriboritany fahaefatra ao dia i Rossy izay tena mbola sarotra ny handreseny ireo kandida izay mifaninana aminy ao amin'izay boriboritany fahaefatra izay. Ireo no kandida Solombavambahoaka tena mafy amin'izao fotoana izao ka izay no fidinina amintsika atao anatin'ity video ity. Manasitsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany an'ity video ity. Aza dino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravana ny hevitry rehetra video manaraka eo. Tsarovy ny milike ny video antsika ary aza dino torokazany hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa misy WATAWATA GASY. Toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Iaraha mahalala sy iaraha mahita fa maro dia maro ny kandida Solombavambahoaka amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Ary hita taratra hatrany fa tena nitombo isa ireo kandida izay nirotsaka fidinina tamin'ity taom-pifidianana 2024 ity. Midika izany fa tena navitrika kokoa ireo solotena ny faritra tsirairay avy no nirotsaka fidinina mba hisolovava ny vahoakan'izy ireo izay. Ary hita fa tena samy manana maizy azy ireo kandida Solombavambahoaka amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Fa na dia zany aza nefa dia misy ihany ireo kandida izay tena hita mibaribary fa tena misongadina tanteraka amin'izao fotoana izao. Ary hita manerana nosy ireo kandida izay tena misongadina izay. Raisitsika ohatra zao ireto kandida Solombavambahoaka vitsivitsy ireto. Any Toliara tena hita miharihary fa tena mbola mambahoaka raha i Tinoka Roberto izay kandida natolotry ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao izay miaradia amin'ny andro rajoelina, izany hoe ao anatin'ny Irmara izany. Tinoka Roberto moa dia isan'ny reharehan'ny Toliara iny ary mamin'izy ireo izay reharehan'izy ireo zay. Ka noho izany tena maro ireo mpanaradia any Tinoka Roberto amin'izao fotoana izao raha ao Toliara ao no asiana resaka izay ao Toliara voalohany moa izy no nirotsaka tamin'ity fifidianana Solombavambahoaka ity. Etsy andaniny anefa dia tsy mitazam-potsiny izy tena rena solonyaiko fa isan'ny kandida izay tena mamboaka ihany koa izy raha ao Toliara ao. Ary maro dia maro tokoa ireo mpanaradia azy amin'izao fotoana izao ka tsy ambakan'izany izy raha toa ka ao amin'ny Toliara voalohany io izay nirotsahany izy sy Tinoka Roberto izay azo lazaina fa tena hiady dia hiady tokoa ny endry dalao ao amin'ny Toliara voalohany ao mandritra ity fifidianana Solombavambahoaka ity. Ka ireo zao no tena hita fa misongadina any an-toerana amin'izao ankehitriny izao. Tsy vitany any Toliara ihany nefa izany fa misy ihany koa amin'ny faritra hafa toa any Antananarivo boriboritany fahaefatra zao dia hita miharihary ihany koa fa tena mahazo vahana andriamatoa Rossy manana na Rossy izay sady mpanakanto moa fantatsika tsara izany. Ary tena hita fa mambahoaka tokoa raha i Rossy ao boriboritany fahaefatra ao Antananarivo ao amin'izao ankehitriny izao satria tena tsapa ary hita miharihary fa tena mankaty azy tanteraka ny vahoaka ny boriboritany fahaefatra izay amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Tsy mitsitsihana mihitsy ireo vahoaka rehetra manaradia an'izany kandida Solombavambahoaka Rossy izany amin'izao ankatoky ny fampelezan-kevitra izao. Ka hanano sarotra an'ireo izay mifaninana aminy ny handresy any Rossy raha ao boriboritany fahaefatra amin'izao fotoana izao mba tsy hilazana fa lany avy hatrany i Rossy raha izao no mitohy. Any Ambatofinandrahana indray dia hita miharihary ihany koa fa tena mitarika dia mitarika ihany koa ramatoa Kristina Razanamahasoa amin'izao ankatoky ny fampelezan-kevitra izao satria tena naseho ny vahoaka ny Ambatofinandrahana fa mbola mamin'izy ireo raha i ramatoa Kristina Razanamahasoa ary tena tian'izy ireo tanteraka izany Kristina Razanamahasoa izany
amin'ireo kandida rehetra izay nirotsaka ao ambady finandrahanao ka tena hanano sarotra amin'ny kandida izay natolotry ny iromara ny handresy an'izany Kristina Razanamahasoa izany mba tsy hilazana fa tena tsy horesin'izy ireo tanteraka raha izany Kristina Razanamahasoa izany ao ambady finandrahanao raha mbola amin'ity fifidianana Solombavambahoaka amin'ny taona 2024 ity satria hita sahady fa mitarika sahady izany Kristina Razanamahasoa izany raha ao ambady finandrahanao amin'izao ankatoko ny fampielezan-kevitra izao satria vorolanina ny voaka ary tena tsy mitsitsihana mihitsy ireo voaka manaradia an'izany kandida Kristina Razanamahasoa izany ao ambady finandrahanao. Etsy andanan'izay any andapa ihany koa dia manindry i Andriamatoa Zokovonjy amin'izao ankehitriny izao ankatoko ny fifidianana Solombavambahoaka izao izay hita fa tena vorolanina ny voaka izay manaraka azy ary tena mankaty azy tanteraka raha ny voaka ny andapa amin'izao ankatoko ny fampielezan-kevitra izao ka noho izany dia azo lazaina fa mora aminy ny hazo fandresena ao andapa ao amin'ity fifidianana indray mitoraka ity. Fa any analava kosa dia miharihary ny fitiavan'ny vahoaka any Soafilira Prince izay kandida izay natolotry ny iromara no sady efa ministry ny ponina teo aloha. Tena vorolanina ny voaka ny analava iray manontolo na ny tanora na ny ankizy na ny sojabe dia hita fa manohana an'izany kandida Soafilira Prince izany izay natolotry ny antoko iromara ao analalava ao amin'izao fotoana izao ka tena hanano sarotra ny handresena an'izany Soafilira Prince izany raha ao analalava ao amin'ity fifidianana indray mitoraka ity. Etsy antan'izay kosa dia tsy mitazam-potsiny i kandida izay sady efa Solombavambahoaka teo aloha tao analalava izay i Joasera Irene moa izany izay tena manao entso zavatra mihitsy amin'izao fotoana izao manao fampielezan-keviny ary tena hita ihany koa fa mbola maminy voaka ao analalava raha i Joasera Irene izay mahakasika an'izao fifidianana Solombavambahoaka izao. Fa any Antsohihy kosa dia tena miady ny endry dalao amin'izao ankatoko ny fifidianana izao satria eo ihany ny fitiavan'ny voaka marobe ny kandida izay natolotry ny iromara ary hita mibaribary fa tena maro ny mpanaraka an'izany kandida izay natolotry ny iromara zany ao Antsohihy renivohitra ao. Eo ihany koa ny fitiavan'ny vahoaka ao Antsohihy ao ny kandida izay Vanessa izay sady mpanakanto no tanora ao Antsohihy ao amin'izao fotoana izao no sady vady ndefimandry izay navelany tombokilahy Solombavambahoaka teo aloha Jaozamo izany ka tena mbola maminy vahoaka ao Antsohihy raha i Vanessa amin'ny mahavady ny Solombavambahoaka an'izy ireo azy teo aloha izay ka izay ny mahatonga ny endry dalao ao Antsohihy ao amin'ity fifidianana indray mitoraka ity dia tena hiady tokoa ary hanansatra ihany koa ny hanaovana tombatombana amin'izay mety handresy ao Antsohihy ao amin'izao ankatoko ny fifidianana Solombavambahoaka izao. Ireo no masaka azo naroso tamintsika tao anatin'ity vidéo ity tomboko lahy sy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny manao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba ahafahana mandravona ireny hevitra rehetra ireny lavatsika vidéo manaraka eo. Tsarovy ny milaiky ny vidéontsika ary aza dino doroko izany hatrany miabone amin'ny chaîne-ntsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo zay lefa ny am'sesy tao WATAWATA GASY. Tomboko lahy sy tomboko vavy mankasitraka dia mirasoa.